Tapaka ny hevitro. Ah! Tsia! Asoriko daholo izay zavatra rehetra rehetra mety hanelingelina sy hampakalagy anah amin'ny fiainana. Anisan'izany manokana ny namana. Efa nantarako mandritra ity vidéo ity fa za tsara. Tsika rehetra rehetra manana ny namana mauvaise iny. Mora fantatra be mihitsy izy. Izy ilay tsy miala lunette de soleil mihitsy rehefa miresaka aminao. Mon chéri atsy hoe zaho tsy te hijery an-dry aho fa marary ny masoko tsy mahazaka masoandro. Ririnina izao. Tsika ato anaty trano. Dia efa alina ny andro. Izy rehefa le mamonjy pro iny dia le tsy miala eo amin'ny telephone mihitsiny. Be ary ity zao te hody e. Ohatra misy fahavoazana anniversaire ndry nge androany dia ato an-tranonareo ihany tsika izao. Iza le genre le mpangataka vidina cadeau? Non kosa akia mba hitsinjovako anazy hoe imagine hoe mora be mihitsy ity cadeau an'ity. Comme ça za afaka mi-evaluer raha ohatran'ny prix nividanandry an'ity cadeau ty a. Efa afaka mieritreritra hoe anona zany no atao cadeau d'anniversaire andry. Surement izy complexé be mihitsy raha mi-anniversaire ka omeko ny cadeau-ny. Ouais za genre namana mividy cadeau lafo fa Azafady. Dia mandrafi-pinamana. Ndry kosa anie raha tsy dia hoe manam-pahaizana be ohatrin'azy ary ndry tena manja lavitra noho izy e! Fa tsy haiko aloha e! Hitanareo ilay manakorotan'olona aloha dia avy eo mandamin-dresaka. Toetrana mauvaise. Izy mindram-bola dia avy eo rehefa takiana aminao ilay vola dia izy indray no tezitra. Fa za koa ve hitsoaka vola ndry e! Inn ny harceler-na anah mandritry ny iray volana maninitra eo? Nareo tsy mi-comprendre mihitsy hoe vanim-potoanan'ny confinement zao tsika samy tsisy manam-bola daholo. Marina akia raha mba misy fiainana ho ahy mihitsy ny fitakiam-bolanareo. Eo a! Izy le tsy ampy ny olana eo amin'ny fiainana dia te hizaka ny olan'ny hafa izy. Fa maninona ary tsy raha mba mitseraka amin'izay a! Taona mandroso ndry rahateo lasa manomboka matotra ara-pananahana. Ndry ne tsy ho tanora ohatran'izao foana e! Aoka mbola tsy notantaraiko an-dry za ange akia ny omby e! Ouais fa tsy excuse ary tsisy zany an! Hitanareo le genre antsoina izy dia izy indray no manapaka pelle? Halako. Mody foana rehefa le manao quoti-quota-na consommation obligatoire. Izy efa tsy manam-bola na ny ariary ary mbola manangan-tsaiko tamin'ny commande tsako ihany. Za ty mbola tsy nanandrana an'izany cochon de lait zany an! Raha 50 mille ny kilo a, 5 mille ariary ny 100 grammes a! Nefa raha zany 100 grammes zany tsy ampy antsika e! Eo ry reto a, inona ry reto ty revoka tito be ty an! Fa zao miafiafy zao tsy aleoko ihany tsy naka aty! Leo be aho za te hody. Franck, Za teo. Izy ilay hitanareo rehefa hita fa tsy à l'aise ilay olona isarovany gaigy mbola tohizany foana ihany. Efa hita kosa akia fa olona hatsatra kely iny ah. Tsy hitako izay mahatezitra anazy atao an'izany hoe matsatso izany. Izao potika ny ambiance satria lasa nirifatra nandeha nody princesse matsatso. DJ mihitsy amin'io kodabaisa nanao chauffeur-ny. Halako ny ahy olona tsy mahazaka sangy io. Ilay mirana crédit vetivetika hanafaran-javatra nefa nitarina ohatran'ireny sy mamy sucre ireny ilay resaka. Ao anaty tombon-kazo akaiky ilay varavarankely eo ry ty ny lakile fa za somary taraikiray kely vao mody ah. Fa ino vetivety kely fa crédit an'olona ity. Tety Sedera, miaraka amin'i Kala Patricia izy a! Nga tsy loza ry ty tonga teo le boto! Korontana ambony ambany ity tato amin'ny anniversaire an'i Kala Santatra! Non! Tsy izy no tena tompom-bady fa io koa anie mbola troisième bureau e! Manorana anie kay le olona e! Ao amin'ilay rafozam-baviny taloha anie kay raha mbola mipetraka hatramin'izao tsika miteny izao e! Aza mitapitapy ity rafozan'i Sedera anie no tompon'ity toerana ity e! Non kosa kay tsy andry kosa kay ny handefitra a! Inona koa ry ty Kala Felana? Andry akaiky io! Tena lendry tany ve? Aa tsy eo amin'ny telephone-ko aho tena koa mahantra vela tsisy crédit. Hatramin'izay niresahako izay tokony voatantara tena ny antsasak'ilay tantara. Tena te tantara haingana tegna ataovy amin'ny dimy minitra eo fotsiny sisy mpampanakarena be io crédit izany tsy ory amin'ireny. Ny tena fialamboliny dia ilay manebaka anao eo imason'olona. Infinitif daholo ireo verbe tany samy droky tenenin-droky amin'ny teny frantsay ireo. Inona raha mba atao any amin'ny MP ny fanitsiana? La politesse est de corriger en privé et de féliciter en public. Fitsinjovana ny mpiara-belona daholo izao. Betsaka anie zao any misy tsy mahalala hoe e accent aigu fa tsy er rehefa mitanisa na verbe aza e. Ny adondronana no mety hanampy ny hafa hahay zavatra. Soa fa misy anah eto an-tany, indrindra eto amin'ny Facebook. Ilay tsy mahafantatra mihitsy aloha hatreo amin'ilay zavatra tianao hampafantarina anazy any ny azo hotazanina. Ohatran'ny tsy misy saina akory ity nareo ko. Zao zavatra zao dia tokony alainareo anatin'ny appareil photo anareo. Marina fa an-dry ilay izy fa tokony mba tsinjovin'dry ihany kosa akia ilay olona manana accès sy afaka misavasava amin'ilay Izy e! Hitanareo ilay izy ilay tsy mahay misaotra ireny mihitsy e! Francky, ery ty mba sokafy azafady an! Ela be ry ty nareo ka! Ataoko inona soa ary ty hosony ty fotsiny? Ty vodiny ty no aseko esorinareo fa ty mafy be fa hamindra puce aho io! Anareo ty ve dia tsy ho haiko? Tsy hitako mihitsy ry ty izay itiavan'i Sidonie an'ity fa tena mitaloloma. Dia rehefa sendra mba tafiaraka dia tsisy resaka ankoatran'azy mihitsy. Ndry hono ilay hoe coma nandritry ny 3 volana tany amin'ny hopitaly ilay avy accident iny? Grave be koa. Kis zany. Za koa nge kay avy tany amin'ny hôpitaly e! Enfin za tsy tao anatina coma na hoe nandritra ny 3 volana tany amin'ny hôpitaly foana. Tamin'ny maraina aho tany nanao visite ny sinusite ako. Ilay izy koa tsy tena hoe hôpitaly fa clinique kely anankiray teo Avaradoha zay. Fa na izany ary kay grave be koa nge kay mahazo anay e! Ilay n'inon'inona cas dia tsy maintsy maneho hevitra izy. Nareo mahafantatra hoe zoky lamatoa tsy fahalalam-pomba, ny miteny ny hevitrao nefa ny anao tsy anontaniana akoriny. Indrindra hoe olona fantatrao fotsiny ilay olona fa tsy hoe havanao na namanao. Ny havanao sy ny namanao ary indraindray manahirana na ny hanome conseil anazy ary rehefa mbola tsy mangataka izy. Zay ka, tsy misy vanona, tsisy blague, tsisy zavatra mampime ao aorianan'iny tatasika be iny. Tady tandroko ny omby teny am-pon'i Malala. Maina kely le farany. Lisa sao dia hihinana chips banane?